Arakaraky ny fikasanao no valisoa azonao. Nitsangana teo amoron-dalana ny mpivarotra voasary iray, ka nandalo vavy antitra saika hividy nanontany azy hoe, Moa ve makirana ity voasary ity? Dia namaly ilay mpivarotra hoe, Tsia, tena mamy be io, ka firy kilao no ilainao? Namaly ilay vavy antitra hoe, Tsia, tsy mila aho, satria ny vinanto vaviko bevoka ka mitady voasary makirana. Teo dia tsy nahalafo ilay mpivarotra. Afaka fotoana fohy dia nisy vehivavy bevoka nandalo ka nanontany hoe, Moa ve makirana ity voasary ity? Dia namaly izy hoe, Eny, makirana, firy kilao no ilainao? Satria nihevitra izy fa mitady voasary makirana ilay vehivavy bevoka. Dia namaly ilay vehivavy hoe, Tsia! Dadatoako dia tsy tia voasary makirana fa mila voasary mamy. Ka tsy nahalafo fanindroany ilay mpivarotra. Lesona, Izay te hamitaka ny hafa dia mamitaka ny tenany ihany. Aparitao betsaka ny video.